Azonao ampifantarina anay kokoa ve hoe inona marina izay zavatra nifampiresahanao tamin'ny anjely izay? Izany hoe tamin'ny lahady faha-31 volana mey lasa teo izany, Pantekosta io andro io, dia nanao alim-bavaka izany tao an-tranoko, nanomboka tamin'ny 9 ora alina ka hatramin'ny 2 ora maraina. Tsy izaho irery anefa no alim-bavaka fa maromaro izahay anatina gropy anankiray izay antsoina hoe gropy andro sy tohana. Dia. Rehefa nahatsiaro nangasiaka izany aho dia hatory za amin'ny 2 any. Dia ny zavatra nisy anefa, nisy anjely tonga tampoka, anjely mamiratra, ary avy izy ireo izany tonga dia niseho tampoka tao amin'ny efitranoko satria za manana efitrano mangina fivavahako manokana. Anjely misy elatra izy dia. Avy hatrany moa izany dia niarahaba anay ilay anjely dia hoy izy hoe. Toskrishetisiketekete. Dia rehefa tapitra izay moa dia za tonga dia nangovitra be nipararetra hoe fa ahoana satria taitra be aho. Dia avy any izy tonga dia nanontany. Tatikorosetekeresy setkreskeresotokorosoto. Dia za moa niteny taminy hoe inona tompoko no ataonay. Tatsikeresetekeresete tetisorosotokono rastesekeresetekere. Dia za hitany hoe nangovitra be, dia hoy ihany izy. Tatetekeresetekero rostosokorosete. Dia hoy aho taminy hoe mifona aminao za fa tsy zakan'ny gasy izany. Tonga dia namaly izy sady hentitra be. Torestoskorosotikeresete tadisorosotesikere. Dia mbola niteny ihany hoe inona tompoko tokony atao? Dia namaly izy hoe. Setkereskeresotokorosoto. Nisodrano anay izy. Tosirostoskorosotokere. Dia avy teo izy lasa. Izay izany no hafatr'ilay anjely.